Manolotra ny arahaba tompoko ny varatra aza malefaka na ndrafitra ny toetry ny androntsika atao anatin'ny telo andro avy na izany naty izany aza dia tsy mariterana ny atmosfera any amin'iny ilany andrefa ny afovoantany iny mitatra tsikelikely ho an'ny afovoantany sy any amin'ny ilany atsimo atsinanana izay amin'ny alakamisy ho avy izao. Maripana ihany koa dia saika hisy fiakarana indrindraindrindra ho an'ny afovoantany sy any amin'iny fatra avatatra andrefa ny Madagasikara iny. Amin'ny vinany toetry ny andro amin'ny rampitsy maraina raha jerena amin'ny antsipriany dia azo orana malefaka ny manodidina ny Sambava, Antalaha ary Ambatsoa. Ny faritra hafa moa dia ibalika be ny masoandro aorian'ny zavona na azavy tamin'ny maraina any amin'ny tapany atsimony afovoantany. Raha ny tolakandro kosa indray dia hitoetra ny orana malefaka somary miatoato any amin'ny manodidina ny Sambava, Antalaha ary Ambatsoa. Azo orana tandrifindraona ihany koa ny any Samborano ary ny atitany ny faritry Melaky. Andrahoana na andrahoana mitsitokotoko ny any Bongolava ny atitany ny faritry Menabe sy atsimo andrefana. Ny faritra hafa moa dia homaina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ny vinan'ny maripana indray dia manodidina eo amin'ny 13 hatramin'ny 12 degré ho an'ny afovoantany, zany hoe afana aloha ny andro amin'ny ankapobeny. Morotsiraka atsinanana eo amin'ny 17 hatramin'ny 12 degré raha toa ka manodidina amin'ny 7 hatramin'ny 5 degré ho an'ny ilany andrefana. Tasantsika amin'izao fa ananky hatramin'ny 13 degré na 7 degré mihitsy maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avatatra andrefa ny Madagasikara. Amin'ny vinany toetry ny andro amin'ny alarobia indray ary araka nefa natsidika teny am-piandohana dia azovana ny zavona indrindraindrindra ho an'ny afovoantany. Etsekilan'izay amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina dia azo orana tandrifindraona any amin'iny ilany andrefa ny afovoantany iny. Ny orana tandrifindraona efa mahazatra any amin'ny manodidina Samborano moa dia saika hitoetra foana indrindra ny alina. Ny faritra hafa andrahoana mitsitokotoko na andrahoana vitsy. Maripana indray dia eo amin'ny 12 hatramin'ny 13 degré ho an'ny afovoantany, 19 hatramin'ny 13 degré motsiraka atsinanana, 20 hatramin'ny 13 degré ho an'ny ilany andrefana, 17 na 13 degré maripana ambony indrindra any amin'iny faritra avatatra andrefa ny Madagasikara iny. Andao faranana amin'ny vinany toetry ny andro amin'ny ankamisy ary izay dia azo orana tandrifindraona mitsitokotoko mety arankotroka indraindray ho an'ny faritra maro eto amin'ny afovoantany sy any amin'iny ilany atsimo atsinanana ny Madagasikara iny. Ny faritra hafa moa dia ifandimben'ny ny rahona sy masoandro ary mety hisy tandrifindraona hatrany any amin'ny manodidina ny Anosy. Raha mahakasika ny maripana indray tsy dia misy fiovana misongadina aloha fa eo amin'ny 13 hatramin'ny 13 degré eo foana ho an'ny afovoantany, 19 hatramin'ny 13 degré motsiraka atsinanana ary 20 hatramin'ny 13 degré kosa ho an'ny ilany andrefana. Eo amin'ny 17 na 13 degré maripana ambony indrindra any amin'ny faritry Boeny, Betsiboka, manodidina ny Antsoia sy Mampikony. Izay ny mahakasika ny mety ho toetry ny andro fa ety am-pamaranana dia faly izay mampafantatra anao fa efa mivoaka amin'ny fomba ofisialy ny tety androm-pambolena mifanaraka amin'ny taopahavaratra 520 sy 2,000, 420 sy 2,000. Misy 15 ao anatin'izany ahoantsika mpamboly vary, katsaka, voanjo, tsaramaso ary apemba. Ireto raha misy fomba roa raha te hisitraka izany ianao dia mandefa fangatahana amin'ny mailaka com.meteomadagascar@gmail.com. Eo ihany koa ny mitsidika ny trankala www.meteomadagascar.ng. Tsy miova ny laharan-tarobia hetsonanay raha toa ka mila fanazavana fanampiny ianao. Mametraka amin'ny veloma mandrapitafa ho manaraka tompoko lasy tompoko vavy.